Fa izao ny zavatra teneniko, tsy ho very, tsy ho raraka an-tany amin'ny tsisy dikany reny raraka tamin'ireny fotoana reny, na ny maty na ny naratra, satria itsika fa lasa io tsy sakatsakana koa. Mahita an'le mpianatry maty, le mpitolona voatifitry, zay ny tsy maintsy nitsanganana. De zao, de za koa ve hagneko korotaniny zao va? Avelao hagnakorota eo hahita raha misy olo mangalatra ny tolona io de mijoro teneny fa tsy mety ny ataony. Raha zahay mangalatra, manodikodina harem-pirenena, manodikodina volam-panjakana, manararaopahefana, mangalatra ny tolona nataonareo zany. Teneno raha vao manao an'izany zahay, satria manosifosy ny raha lantsika sy zandritsika sy zokitsika maty tamin'ireny fotoana reny. Nisy ihany koa ny fihaonany filohan'ny fanavaozana ny repoblika tamin'ny vahoaka n'Antsiranana. Nandritra izany no nanolora ny minisitra amponina vary zato taonina ho an'ireo olona marefo. Hatramin'izay dia tsy maintsy mividy oksizena tamin'ireo mpamokatra ny teto amin'ny CHU Place Kabary, izay vesatra lehibe ho an'ny hopitaly no izy mividy izany amin'ny volany manokana. Anisan'ny olana hafa ihany koa ny faharetan'ny fikirakirana ireo atonta-taratasy-panjakana raha toa ka misy filana tampoka. Ankehitriny dia mivany olana eto an-toerana noho ny fahazoana générateur d'oxygène, izay tsy ho an'ity hopitaly ity ihany fa afaka mamatsa ny faritany n'Antsiranana ray manontolo. Mamokatra 420 metatra kuba isan'ora ity générateur ity. Miaraka taminy nisy ihany koa ireo bouteille d'oxygène misy 520 natolotra ny fitondram-panjakana. Ankoatr'ireo dia nahazo fampitaovana maro hafa ihany koa ny hopitaly, isan'izany ambulance misy 3, trousse d'urgence 530, oxymètre 570 sy ny maro hafa. Ankoatra fampitaovana dia misy ihany koa ny fitokanana ny trano ny fitoeram-pampiofanana ho infirmiera sy rasazy, trano miisa 3, ny roa navaozana, ny ray kosa dia fotodrafitrasa vaovao. Anisan'ny ezaka atao amin'ny fitondram-panjakana ankehitriny ny fanamafisana ny rafi-pahasalamana ho fitsinjovana ny vahoaka malagasy. Hoe tsy mavoana zany amin'ny tolon'ny tanora, amin'ny fitakinana ataon'ny tanora, ary tsy aivina foana moa hoe ny tanora anisan'ny ainga, nitondra ainga avao tamin'ilay tolom-bahoaka farany teo dia reny raha antsika nahita ireny. Ary efa hatramin'ny ela moa zany tany amin'ny taona 20 tany angeny hoe ny tanora no hitondra n'ity firenena ity any aoriana any, tena efa 524 tsika zao tanora no avy ny firenena zay le izy. Maro ny kabarina atao fa ny fahatsapana zany izay le hoe anjara andraikitry ny tanora zay de tena tompona andraikitra, tompona andraikitra feno. Tsy sanatry tsika hoe manosika ny mamela ery amin'ny sisiny ireo ray aman-dreny sy ireo zoky fa zay ngambany le ataontsika ary toka efa nilmy apity. Misy zavatra tsy maintsy ohatr'izay zany amin'ny ary zany angeno mampatonga an'ireo firenena le lazaintsika moa zany firenena mandroso hoe mandroso ireo foana satria tena efa elizany manomana. De itsika zany raha miresaka an'ity hoe fanavaozana, fanovana, fanotsiana ara-dravitra ity de miomana ohatran'ny hery zareo Européanina reo ny Amerikanina, ny Sinoa, ny Rosianina koa anatin'izany ary zareo nge zao de efa mieritreritra ny any amin'ny 20 taona manaraka de militsika zay mampazava-dehibe an'io tsinganana manokana teo io fanambaran'ny filoham-panjakana io hoe tena mijoroana reo le fiainana mantsy ry zareo tsy vitany hoe mananjo fotsiny fa taky adity koa ny zo, taky adity ny zo de manentantsika amin'izao. Zay le izy satria mpianatry ny anjerimanontolo moa nisan'ny hoe tena voaresaka anaty izy de mifandraika foana amin'ny fanabeazana. De zany tsaro hita ity tsy maninona mamerimerina an'ity tsaroka lay firesaky ny professeur Jonaratsimby za hoe sarotra ny mampandroso firenena rehefa bady ny maro anisa. Tena sanatria hoe manamaivana na salan'izany hoe tsy ampy fahalalantsika fa tena zay ilay zava-misy hoe tena ny fanabeazana no isan'ny sy ny fampianarana isan'ny hoe fanalahidy lehibe
satria Nelson Mandela ihany koa resaka an'izany hoe ny fanabeazana no fitaovam-piadiana mahery vaika indrindra ahafahana manova an'izao tontolo zao zany hoe mifandraika foana zany ka zay tsy voatery ihany koa nefa milafiny anankiray hoe tsy maintsy be diplôma be na salan'izao fa hoe ny kolotsaina sy lalatsaina zany de mitarika ny satria nisy de ohatrohatra zay ihany koa lay resaky ny prime ministre hoe any anatin'ilay kolotsaina tena hoe mamorona asa mandrara fa tsy voatery ihany koa hoe nde ho any tsy hoe tsy maintsy hoe nde ho any amina orinasa na salan'izany mety hoe mbola sarotra zany am'izao fotoana zao fa tsy maintsy hoe makantsy kelikely zany tsika ahafahana tena mba hoe mamokatra sy tsy satria ny université matetika resahana sy tenenina foana lasa mpamokatra olona tsy anasa ka zay ny fanjakana ihany koa zany amin'ny lafindray de mila hoe mpanalalana na hoe mitady lalana hoe ahoana ny fomba nanan'ny tanora nanan'ny orinasa nanan'ny rehetra hoe mandraraha malalaka mba misy fiarina misokatra sy ny sisa mety mbola sarotra ao zany am'izao fa mametraka fototra tsy kelikely tsika ahafahana mba tena hoe mety hoe afaka 10 taona ohatra mba efa misy misy zavatra ray zao tazako maly tany vaovao efa manafosafo ny fitoetsy taonina indray ny varina farany Madagasikara de izy io taloha tany amin'ny 2 hetsy taonina 5 alina sy 2 hetsy 3 hetsy ny dikan'izay zany raha ho alefatsika any amin'ny lafin'ny famokarana ohatra misy ezaka be mila ataotsika mihitsy vary mantsy ny eny foto-tsakafon'ny malagasy fa ny vary amintsika efa karazana ao anatin'ny kolotsaintsika mihitsy de le izy efa manafatra be tsika le izy ny tany de midadasika Madagasikara ny ranotsika tompoko de manana ny tany betsaka ny mamokatra ino zao zany lafiny anankiray hoe mila ahoana no atao amin'io inona no ataotsika amin'io fa vitany vietnamianina vetetso vitatsika vitany sinoa vetetso vitatsika maneno tsika ny manafatra vary an'ny Pakistan sy Inde zany zao malasa saina be hoe fa fanahoana inona ny olan'ireo tatsara eo minotsika fa le ny mpitondra fanjakana am'izao fotoana zao de malala tsara n'izany eny satria fa maromaro be le fakakefitra de mila jerena ny anankiray ty tatitry ny business ready 524 banky iraisam-pirenena ny banky mondial moa no manao an'izy ity de zavatra resahana le izy tsy atao ampitahorana hoe anisany ozy sakana iray lehibe amin'ny firoborobon'ny fandrarana eto Madagasikara ilay tsy fahatombombana ny asa eo anivon'ny fanjakana ministera sy ny karazany io moa zany le efa aitsika indray le lourdeur administratif ny fikarakarana taratasy atao amintsika kosa toko tsika tsy mandeha fanarahana tsy arakarak'izay raha tokony haritra 5 taona 10 taona 3 taona de efa tsy atazay hoe fandehanana zany masitsivana anankiray any Madagasikara manahirana fa naizana zany mila miady ny fanjakana sy hoe mametraka hoe ahoana no ahafahana manao tontolo ara-pandrarahana milamina sy tony ahafahana hoe manana fitokisana ary Madagasikara aloha hatreto zany na tiana na tsy tiana tsy afaka manao an'ilay coupe-sorika hoe hiala am'zatsy na izy roa isan'ny resahan'ny prime ministre zany tamin'ny herinandro teo hoe na ny hoe foto-drafitrasa ary 570 isan-jato mbola famatsim-bola tahaka an'izany hatrany amin'ny hoe karaha mampiasa mpanjakana ka zay le tsy afaka tena hoe tonga de anao amboletra be tsika fa hoe miady sy mandeha tsikelikely any amin'ilay hoe ahoana ny ahafahantsika tsy miankin-doha be te mandeha tsikelikely hoe ahoana ny ahafahantsika tsy zarana miankin-doha de farany hoe miala fa mbola lavidavitra ny ezaka ao anatin'izay fa lay finiavana aloha na tiana na tsy tiana mba hita taratra ihany ao anatin'ireny de tonga de mandray kely tsika ohatra hoe ny jirama zany ndresaka mantsika te hoe vary misy hoe karazana hoe ampimambara toekarena ihany ao anatin'io hoe misy bizina andry zalahy tsy manina ny teny hoe vondrana vahiny sy ny sisa de ohatra zany ihany koa zao ny jirama satria salay fandarana nataon'ny ministra ohatra maly ministra ny angofo sy ny akoranafo de ndresaka mihitsy hoe manisy karazana fifanenjanana kely ihany tao fa naizana zany nisy an'ilay hoe fiampidirana trosa hatrany amin'ny 100 miliara ariary mba efa voalamin'ny fanjakana atao anatin'izay zany hoe misy ilay finiavana hoe mba
ndao jerenareo karazana hoe fifanarahana ohatra tsy mety a fifandraisan'ny premier ministre ihany koa moa iny lay hoe raha 10 mégawatt ny fifanarahana na 2 mégawatt na 10 mégawatt na mandeha na tsy mandeha de aloha foana de zany lay isan'ny hoe misy endrika eto hoe ampima mba ataon'ny vahiny afa naizana tsany afaka manao zavatra tsika zay mihitsy le izy ankehitriny zany a me mazava le nampatonga an'le hoe maninona tsy mety tafarito mihitsy le jirama nisy zavatra tsy ny lamina mihitsy tao nisy zavatra tsy ny lamina tao de aiza moa nisy zavatra hoe ilamina be foana zany ety ambany masoandro ety fa ny tena olana de ny hoe tsy nikaroana mihitsy zany ve le olana nefa efa fantatra le zavatra hoe inona zany ny antony natonga ny fitondrana teo loatra ny nanao tazan-davitra fotsiny de ny ataon'ny jirama de mamoaka an'le programma le fanampanjery adiny ray adiny roa adiny telo misy hatramin'ny adiny valo de lasa raha natsiaro tsika iny angeny tena naharangitra ny olombelona zany hoe manana fotoana nareo zany anoratana ny programme iny maninona raha mba manokana fotoana tena hoe inona ra ny vahaolana re zao nefa an'izy zany a marina fa hoe efa betsaka ny rano fa iny moa nefa nataontsika any hoe taloha tsisy ny rano tsy ampy ny tosika misy ny rano tsetsy ny turbine zany nisy foana lay hatra ozy toky zay hoe hatramin'ny papangona azo tsiny efa nisy resaka kototety andeha amborona ny tagnafil de zay foana zany le za misy de ankehitriny nefa zany hitatsika le izy hoe izy mandeha misy le fahatapahana fa tsy le adiny valo tsy le adiny telo tsony kosa aloha taka ny misy hatramin'izay a ary ny azo ny fandrefesana an'io nge de ze manao Facebook de mijery hoe misy firy ny isan'andro ny olona mitarainao am'izao a raha tsy de mahita tsony loha fa mba nisy fivoarana lesy hoe marina hoe ny avary amin'ny andaniny zany ny mpanohitra tsy manina ny tena zany de satria misy ny rano de miresaka nareo sy ny sisa fa zay le manteny antsika zay hoe taloha na avy ary ny orana tapaka foana ny herinaratra zava-dehibe ny hoe misy vokatra tahaka an'izany fa ny ary amin'ny sasany zany de efa manotsana hoe tsy loha ataony eo indrainga io de hita eo fahaiza manao anareo fa ny zava-dehibe zany de tokony homana sy mijery ahoana ny lalana ivoahana an'izay ao aty amin'ny fanjakana fa na tiana na tsy tiana aloha zany misy lay finiavana sy ny ezaka zay anao politika kely vetivety tsika anty miera-pirenena misy ho voatsoka hoy ny oritoky le izy kosa aloha tena tsy mivory mihitsy ry zareo de le izy moa zany ohatran'ny asa io na ohatran'ny any am-pianarany mba misy fampilazana rehefa manana olana zany fa ty de tena tsy hitapopoka de ny lalàna moa zany de hoe mijery mitatitra n'ilay zava-misy de mandefa izany eny fitsarana avomboa lalam-panorenana ny filohan'ny anteny miera-pirenena mamoaka ny andrasana ny andrasantsika zany zao de le hoe inona lay fanapaha-kevitra ny fitsarana momba ny lalam-panorenana na izany naty zany zany efa fantapantatra ihany ireo zareo moa de ohatry ny irimara daholo reo tsy hitapopoko reo aloha raha ny fijeriko anazy Ivangapao Nikolavaka de tsy hita de tsy misolo fa avy amin'ny vahoaka tsony de tsy hita de ho hitantsika eo ny toyany satria resahana ihany zay satria mantsiny a zay le fomba fiady politika foana zany de misy miteny ndray hoe io le valifaty politika sy ny sisa le izy ty nefa efa tena hita mihitsy ny tsy mamita araky ny tokony ho izy ny andraikiny zany reo ty olom-bo fidy fa tsy olom-bo tendry tena hoe olom-bo fidy de hita eo efa aitsika ihany koa ny vaovao ny faranerina ny telo misy hoe ny sorona lay unité parlementaire n'lay solombavamboaka efa minisitry ny fanabeazam-pirenena teo aloha tsara izy io sady dokotera sady tsara misy fanadidina ny ilan'ny polisy azy a de zay ny de fitsarana de miandrotsika ny fandehan'io zavatra io satria le zavatra misy zany a de misy rehefa manakambana mampitambatra an'ireo karazam-baovao sy fanehoan-kevitra ataon'ireo manam-pahefana am'izao hoe de mahitsika zany hoe ohatrany misy fondron'olona any ambadika any mikonikonina zavatra ohatran'ny hoe fanakorontanana fanapariana vaovao tsy marina fanadalana saim-bahoaka de zay nefa ny tena mitondra any am'ilay hoe fikorotanan'le fiarahamonina satria zao ny de lasa mikorotana le fiarahamonina de zay nge le izy
misy finiavana hitondrany amin'izay ary tena mandeha be le izy a